Ombay mitadidy. Ato am-poko ny raketako ny teninao mba tsy hanontako aminao. Salamo 119. Mba niteny ihany eny omaly, io no efa tratrako. Le tamin'izaho le ohatran'ny tsy falifaly iny fa nieritreritra fahoriana ny fiainana, ary fa maninona ity neny? Toa tsy miramirana, toa tsy be teniteny tato an-trano nefa tsika sy neny miaraka ato an-trano foana izao mandritra ny tontolo maraina. Hii! Tsy miteniteny eo nefa ny ady ve izao nareo sy dada mampody Miady ahoana izay anako? Fiainana mandalo izao ve dia lozana iadiavana e? Nahoana izay ny miady e? Taiza ianao mbola nahita anay sy dada niady izany e? Fa naninona ary raha tany am-piasanareo tany izany nisy tsy nety? Sa inona no tsy mampitonitony an'iny? Fa nahoana anie any am-piasana misy tsy mety aa? Mpiara-miasa amiko olona mahafinaritra be daholo, olon'Andriamanitra. Ka inona ary ty mahazo an'i Neny? Fa naninona Neny lasa an'iny? Mila mila fotoana ange anagamba mantsina ny fiainana e. Iza ny filozofy nampianatra an'i Neny an'izany? Aa, ny baiboly no nampianatra an'izany. Baiboly? Filozofy? Fa ny tena Sofia? Ny tena hendry indrindra, ny tena mahalala indrindra, ny tenin'ny Tompo no milaza an'izany anaka. Ao amin'ny Mpitoriteny toko fahatelo anie no misy an'izany e. Ao amin'ny andininy fahafito tapany farany. Izao no voasoratra ao, Ao ny andro hanginana, ary ao ny andro hitenenana. Ka sendra ny mpiandro hanginako ianao, satria Mila mandini-tena fatratra eo anatrehan'Andriamanitra aho. Nanahoana ny zava-bita hatramin'izao? Inona avy ny zavatra mbola tokony hatao? Inona ny zavatra tsy mety? Ary izany no mahatonga ny teny hoe ao ny andro hanginana, ary ao ny andro hitenenana. Eh, tena isaorana ny Tompo manana reny ohatran'i Neny ity fa mianatra an'izany koa aho izany fa tsy tokony hoe miteniteny foana izany, miteny hoe matetika. Raha ohatra ianao ka miteny foana dia ataon'ny olona hoe Bavard commune ty. Oh! Ratsy izany. Humm! Ratsy mihitsy izany fa misy ny fotoana izay anginana. Ao ny andro anginana ary ao ny andro itenenana. Mpitoriteny toko fahatelo andininy fahafito. Mba ianaro izany anaka. Ianarana tsara mihitsy. Fa tsy hoe niady tamin'i Dada aho akory na nisy olana tamin'ny mpiara-miasa amiko. Ay, ianarako tsara mihitsy ny mpitoriteny toko fahatelo andininy fahafito tapany faharoa Ao ny andro anginana ary ao ny andro itenenana. Mpitoriteny toko fahatelo andininy fahafito, Ao ny andro anginana ary ao ny andro itenenana. Mpitoriteny toko fahatelo andininy fahafito farany averiko tapany faharoa, Ao ny andro anginana ary ao ny andro itenenana. Ombay mitadidy. Ato am-poko ny raketako ny teninao mba tsy hanontako aminao. Salamo 119.